fiainana. Hofoanany tsy hisy mandrakizay ny fahafatesana, ary Jehovah Tompo hamafa ny ranomaso amin'ny tava rehetra, sady hanafa-tondromaso ny olony eny amin'ny tany rehetra. Fa Jehovah ny efa niteny. Amen. Isaia 5:20 ny 9. Raha misy ny zavatra tena mampitahotra sy mampanahy antsika olombelona indrindra ry havana, ary raha misy faratapony fahoriana izay andalovantsika eto amin'ity tany ity dia ny fahafatesana. Izany fisarahana tany izany ny tena mafy indrindra, ary io no mampitahotra ny olona, ary io no mahatonga ny olona hiaro ny tenany fatratra sy hiaro ny ainy fatratra eto amin'ity tany ity, hitady izay fomba amikirana eto amin'ity tany ity. Ny tenin'Andriamanitra nefa efa miteny ry havana manao hoe izay miaro ny ainy no avery izany. Tsarontsika ny tantaran'ilay mpanan-karena ratsy fanahy izay miezaka mikarakara ny tenany sy ny ainy loatra ary mifikitra amin'ity zao tontolo izao ity, kanefa ao anatin'izany no itenen'Andriamanitra azy ao anatin'ny ray mpimaso hoe anio alina no alaina aminao ny fanahana. Io fahafatesana mampitahotra mafy antsika io ry havana, indray andro any ary tsy nofinofo izany na fampanantenana paonkady, fa indray andro any dia hofoanin'Andriamanitra tsy hisy mandrakizay izany. Rehefa tonga Jesosy eny amin'ny rahona lanitra, anangana antsika indray hanome antsika ny tena vaovao ho antsika rehetra izay naharitra tamin'ny fanompoana azy, izay niharitra tamin'ny fahoriana, izay niharitra tamin'ny fanalam-baraka sy ny fampijaliana sy ny fanesoana sy ny latsa, izay niharitra ny famonoana mihitsy aza ataon'izay makahala amin'ny filazantsara. Dia amin'izay andro faran'izay homen'Andriamanitra antsika ny fiainana mandrakizay, ilay fiainana tsy hisy fiafarana. Amin'izany fotoana izany dia tsy miexista tsony na tsy hisy tsony izany teny hoe fahafatesana izany, fa hofoanan'Andriamanitra mandrakizay eo aminao izany teny hoe fahafatesana, ary hofoanan'Andriamanitra eo aminao mandrakizay izany hoe fahafatesana izany. Iaina mpifaliana miaraka amin'ny Jehovah Andriamanitra ianao, miaraka amin'ny mino rehetra izay niara-niaritra taminao. Izany no atenaintsika eto amin'ity fiainana ity, izany no tsy atahorantsika eto amin'ity fiainana ity, satria manantena n'ilay fiainako avintsika, ilay manan'Andriamanitra, ilay miaraka amin'ny Jesosy Kristy Tompo. Fa amin'izany fotoana izany tokoa ry havana, ny ranomaso izay nilatsaka tamin'ny tavantsika, izay efa betsaka nandritra ny taona maro tondrantsika fahoriana teto amin'ity tany ity, amin'izay fotoana izay dia hofafan'Andriamanitra ny ranomaso eny amin'ny tava. Efa nampitondraina ny Isaia mpaminany izany teny izany, ary mbola nampatsahiviny tamin'ny Jaona apôstôly koa any amin'ny apokalipsy hoe izao hamafa ny ranomaso rehetra eny amin'ny tava. Dia ilay tanan'i Jesosy, ilay feno fahamasinana, ilay tanam-pitiavan'i Jesosy no hamafa ny ranomaso, ary iny ny ranomaso farany ilatsaka amin'ny tavantsika. Fa tsy ho tsaroantsika tsony ny fanaitainana, tsy ho tsaroantsika tsony ny fijaliana amin'izany fotoana izany. Ary ny tondromaso rehetra, ny fanalam-baraka rehetra izay niatra tamintsika teto amin'ity tany ity, tsy ho tsarovatsoka tsony izany. Fiadanana ny miaraka amin'i Jesosy amin'izany fotoana izany, manantenana izany ry havana, antenao amin'ny finoana izany, fa tsy velombelom-pona ianao eto amin'ity tany ity, ary tsy mandehandeha foana ny fiainanao ka hifarana tsy misy dikany, fa hisy fiafarana indray andro any miaraka amin'i Jesosy amin'ilay fahafatesana tsy misy intsony, fa ilay fiainana mandrakizay ny arahanao aminy. Mahereza ary mahatanjah, aza matahotra na mivadi-po na tsy maintsy mizaka fahoriana, dia manarahany Jesosy ampitiavana eo ambany tana maherin'Andriamanitra, izy no iantoka anao. Amen.